Nisa dimy amby enimpolo moa ireo mpitsara kandidata ao anatin'iny fifidianana nytanterahana iny. Izay ny mahakasika an'iny fa mila fangararana kosa ny fanarahana ao anatin'ny fitantanana ny fananam-panjakana, mila ezaka goavana nefa ny anatsarana izany fitantanana izany, indrindra ny mahakasika ny fitantanam-bola, eo ihany koa ny famoaham-bola eo anivon'ny ministeran'ny fitantanam-bola sy ny tetibola. Nisy moa ny fampiofanana ireo comptable izay nytanterahana teny soavim-bahoaka teny. Natao indrindra mba isin'ny antsoana hoe traçabilité an'ireo fitaovam-panjakana ny fiofanana izay tanterahana ho maly sy androany teny soavim-bahoaka, araka ny fanazavana izay ny hoentin'ny ministry ny tetibola sy ny fitantanam-bola. Izy io zany fanarahana ny fampiasana ny fananam-panjakana izay vidiana tamin'ny volam-panjakana. Ny atrikasa androany zany a dia natao manokana ho an'ireo établissement public nationaux io, zany hoe ny établissement public à caractère industriel et commercial sy ny établissement public à caractère administratif ary koa ny établissement public professionnel misy eto Madagasikara zay eo amin'ny 50% eo izy zay ny fitambarana. Ka ny votoatra zany a dia mamerina andria mandeha hoe anatin'ny tsika zao efa miroso ary efa miroso miandala ary miatsara amin'ny fitondrana tsara tatana mangarahara, dia anisan'ny zava-dehibe eo amin'ny fitondram-panjakana zany a amin'ny fanjakana malagasy a ny fametrahana ny fanaovana comptabilité matière ho an'ny département na administration tsirairay na service eo amin'ny ministère. Ny comptabilité matière zany araka nysaka teo de hoe raha misy zahatra vidiana ny volam-panjakana dia tokony hita mazava tsara eo lasa izy izy iny a nakaiza izy amindraikitra amin'ny tantanana izy a ary arahana isataona. Ary aorinan'ny taona exercice anakiray zany a dia misy quitus menizy reo amin'ny direction du patrimoine de l'état, zany hoe direction mikarakara manaraka ny fananam-panjakana eto Madagasikara ho an'ny service a na direction na ministère isaky ny faran'ny taona. Dia zay zany a no antony atelyandroany. Tsara manamarika fa amin'ireo établissement public nationaux ireo a dia mbola maromaro amin'izy ireo a no tsy nafeno zay fipetra zay, satria raha nyresaka hoe eo any amin'ny 50% any dia raha misy dia misy a dia 5 no tena nafeno zay fipetra zay zany. Orin'ity fiofanana izay naharitra 2 andro ity dia andrasana ny fisian'ny fanatsarana eo amin'ny fitantanana ny fitaovam-panjakana.